Mafutaka moa ny fiomankomanana sy ny fanohikevitra samihafa ao anatin'ity fanatanterahana ny fionambe izay heverina indrindra fa zava-dehibe eo amin'ny tantaram-pirenena ity, eo amin'ny fiainam-pirenena ihany koa. Samy manana ny heviny nefa ny olom-pirenena tsirairay, na ny mpamakafaka politika ihany koa ary dia mitondra ny fomba fijeriny. Mpamakafaka politika iray ary no andaho arahantsika ny fanehokeviny ny tenan'izay nanambara, fa azo ambara ihany koa fa tsy mifanaraka amin'ny zava-misy eto amin'ny firenena ity dinika karakarainy ny FFKM ity. Arahantsika andray ny tsara mahakasika an'izay. Voalohany indrindra moa zany a, dia efa zay moa izy hoe tsy maintsy atao araka ny efa norisana zany a, ary ohatrany hoe raha atao amin'ny teny anankiray izy dia ohatrany hoe ikiry biby atao ambolehetra zany no fahitako an'izany, satria ny olona rehetra dia efa mahita fa tsy amin'ny lalana tokony andehana zany zavatra zany, ary manambara an'izany daholo koa hoe ny zavatra hitranga eny anivon'ny fiarahamonina sy ny zava-misy eny. Zoarin'olo izy a, na ny olona hoe andray anjara ao, dia efa nosovanina sy hiavahana amin'ny alalan'ny vola zay manam-bola zany mako ao. Faharoa, manarakaraka zany a hoe tena laharam-pahamehana sy zava-dehibe hoe tao anivon'ny firenena ve io zavatra io. Karaha zany izy dia tokony hanana vola ho amin'izany ny fitondram-panjakana, hanatanterahana zany, satria zava-dehibe. Fa zao efa hoe herinandro sy izy, tsy ampy herinandro intsony a, zao vao hoe hijery vola ho amin'izany. Hitanao lasa zavatra vonjovonjeny zany, lasa zay le ataony efitenigasy hoe akamehana ve zany zavatra zany, vonjovonjena fotsiny ihany. Ka zay no tiako hoe tena hisy vokany ve zany. Faharoa, manarakaraka zany a, na eo amin'ny olona mpandray ianjara na ny eo amin'ny olona mpikarakara, dia vao mainka mitarika korotana sy lonolony na anivon'ny fiarahamonina eny, fa na anivon'ny samy fiangonana ary zao dia lasa mitarika lonolony ilay izy. Hitanareo ny letsy hoe misy olona mba manao fantsiana, fanamariana, fitakiana fanazavana bebe kokoa, fangatahana fanazavana bebe kokoa, kanefa tonga dia anaovana valibotana rehefa avy eo. Dia hitanareo zany mitarika lonolony zany manimba fihavanana zany, ka zany zany tena ao netreritra hoe so tokony le olona hitarika mihitsy aloha no ampihavanana vaovao, ary tokony olona maromaro io araka nefa zavatra norisahako foana hoe ampivery olona amin'ny FFKM ireo. Ka dia zao izy a, dia lasa fitaovana politika eo ampelatanan'ny olona ny FFKM ka atao a kilalao.